Topolasy tompoko vavy manolotra ny araba mba ampiraritso ho antsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitry ny MPS amin'ity ariva ity tonga sondrainao atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao koa dia manasana ampanajana sy ampitiavana tenako anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mila mandray fepetra entitra ny tompona andraikitra ao amin'ilay gazety namoaka lahatsoratra mahakasika ny filoha Marc Ravalomanana omaly ho nambarany Maître Eloi Ratefy Mahefamijoro tamin'ity androany ity tsy vaovao navoaka ny avy any amin'ny antoko io nivoaka io fa endrika fampediana fotsiny ihany angom-baovao nataony avitra Sondrabe sy Toky Ramarola. Rajonar Mampianina dia kandidat frantsay io ny lohatenin'ny lahatsoratra ny gazety mpivoaka isan'andro iray omaly milaza fa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana nanambara izany. Nisy indray ny finilazana androany fa ny fanentanana ny olona hiditra anatin'ny lisitra izao no ataoko hoy ny filoha Marc Ravalomanana. Nahitsy ny mpisolo vava Eloi Ratefy Mahefamijoro fa mila mahatianina ny mpanao gazety amin'ny fanomezam-baovao ho an'ny olom-pirenena mba tsy hanao-ndao foana. Manana anjara lehibe amin'ny fanabeazana sy ny fanomezam-baovao ny mpanao gazety ka angatahan'ny fanazavana misimisy kokoa avy amin'ity gazety iray ity no io lahatsoratra tsy fatapiaviana io. Aminay ny fijery amin'izany zavatra izany professionnel ny mpanao gazety ny Midi Madagasikara. Tsara marina ty amboalohany fa ny mpanao gazety dia mamoaka vaovao, mitatitra ny vaovao izay tsara ho fantatra, izany hoe manana andraikitra mitaiza sy mampafantatra mampalala vaovao ny mpanao gazety. Fa ny mpanao gazety tsy mamorona vaovao, tsy anjara ny mpanao gazety ny mamorona vaovao mba iarovana tombontsoa na hanapotehana tombontsoa an'olona anankiray na groupena olona maromaro. Fa ny tena ho fantatra ary ny zavatra tena tiana mitenenina eto ny tompona andraikitra ao Midi Madagasikara dia hoe milaza ny zavatra iny nareo ino zany source, ry zany source zany milazanareo fa nisy izay zavatra izay. Fa raha ny source avy ety amin'ny président Marc Ravalomanana avy ety amin'ny team zany dia tsy nisy mihitsy izay zavatra izay. Mila manana andraikitra tandrify ny rehetra manoloana ny tranga tahaka izao. Fivoizana savorovory no andikana ity lahatsoratra ity ka iantsona ny tompona andraikitra avy amin'ilay gazety mba hijoro sy hanao ny asany ara-dalàna. Fa misy tanjona no tona moka an'izay firazana zavatra tsy marina zay zany inona ny tahotra ao ambadika ilay izy. Misy tahotra ve sody hoe misy ny alliance entre team sy SVM dia créena ilay polémique zany hoe ampediana zany ny aty amin'ny tsarovo tsara fa ny SVM nge fantatrareo tsara zany fa ao anatin'ny RMDM ary ny RMDM dia fantatritsika hoe iza ny président ny RMDM izy filoha mpitarika ny RMDM lehibe mpanohitra. Fa ny SVM nge mbola tsy nilaza fa hoe candidat ny filoha teo aloha Rajonar Mampianina. Eo mihitsy zany ilay izy hoe eo anelanelany izay information misy zay président Rajonar Mampianina tsy mbola niteny hoe candidat izy. Kinahoana zany no isy ilaza fa hoe candidat frantsay izy nefa izy tena nera tsy nilaza hoe candidat izy. Anahoana ny fitraikany izay hoe manontany hoe ara-diplomatika sa ve hoe tiana ho ampediana koa zany mety amin'ny côté président Ravalomanana sy ny frantsay ao anatin'ilay izy dia miannonce zavatra ohatran'izany tokony avoaka amin'ny Midi Madagasikara. Aiza ny source, inona ny source tao anatin'io zavatra io. Zay zany mitaka izay tahaka ilay fandraisana andraikitra ny Midi Madagasikara satria raha ny lahatsoratra ny gazety mivoaka androany dia i président Ravalomanana no niteny hoe tsy prioritaire amiko zany tsy niteny zany fa Midi Madagasikara tsy nandiso ny vaovao navoakany. Aloha zany tsy pihana mazava tsara izay zavatra izay. Misy nuance zany, misy fahasamihafana zany. Ary ny karazana sakatsakana izahana voleny eto amin'ny firenena amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Maro ny fandikan-dalàna sy adalàna ny siot eto amin'ny firenena. Misy hatrana nefa ny hevidratsy atao entina naronana izany. Maro ny fanontaniana petraky ny olom-pirenena hoe tsy misy afa-tsy izay ve sisa mitetika ady hanaronana ny tsy fahaizana izay tsy takona fiainana intsony amin'izao fotoana izao. Io amin'ny lafim-baovany politika izay hatrany mila hajaina ny lalam-panorenana mametra ny fiampitoam-piasany ny filoha ary tsy maintsy herisona ny fifidianana ametrahana filoha vaovao hoy hatrany ny mpisolo vava Eloi Ratefy Mahefamijoro raha nitondra ny heviny mahakasika ny sosikevitra nomeny sy ny anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Mbola avitra Sondrabe sy Toky Ramarola hatrany.
namaly tamin'ny alalan'ny hevitra laharana aotraray tsipika ACC bara avy tamin'ny 15 febroary 2022 ny teo anivon'ny ACC mikasika ny fangatahakevitra avy amin'ny CENI momba ilay andro anatanterahana ny fifidianana. Araky nefa voatondro lalam-pandrenana izay efa nanaovan'ny filoham-pirenena finianana dia tsy tokony hisy ny fanalavana ny feptom-piasana na fanemorana idaty io. Fifidianana no mila hifantohana rehefa tapitra ny feptona natokana hiasan'ny filoham-pirenena. Taromariana aloha fa tsy voatery zany ny CENI ny président CENI nandefa an'iny teny amin'ny ACC fa azo atao tsara ny tonga dia nandefa an'iny teny amin'ny gouvernemanta zany fa tsisy ihany koa nefa ny lalàna amin'ny teny hoe tsy azo ny CENI atao koa no misaisir ny ACC zany manontany ny aviany manoloana izay daty namoahana ny tety androm-pifidianana izay. Ny fanontaniana petraka moa dia hoe raha ohatra zany ka tsy eken'ny gouvernemanta izay no tena votoatin'le fanontaniana tiana mapetraka inona zavatra mety hitranga. Ny tiako mariana aloha dia ny fetrandro iasan'ny filoham-pirenena tahaka ny olomba fidy sasasany député sy ny maire dia voafaritra ao anatin'izay lalam-panorenana izay ka rehefa tapitra zany ny fetrandro iasan'ny filoham-pirenena tapitra mandahany dia tsy maintsy misy ny fifidianana tsy maintsy misy ny filoham-pirenena vaovao zany mitondra ny tany sy ny fanjakana ka ny hoe raha tsy manaiky ny gouvernemanta tsy ireo tsara fa 9 novembre le premier tour navoaka amin'ny ACC mbola tsy fantatra na mety izy ny deuxième tour na premier tour ihany no mety hitranga fa tapitra ny mandahan'ny président de la république ny voalaza ny constitution voalaza ny lalam-panorenana tsisy alternative io zany hoe misy lalàna hafa ohatra ny ahoana ampiarina fa ny constitution io no loi fondamentale io no lalàna ambony indrindra eto amin'ny firenena tsy maintsy arahana io ary ny filoham-pirenena dia nanao fianianana fa tsy maintsy anaika anaja toy ny anak'Andriamaso ny constitution ary ny lalàna rehetra atao firenena sy zavatra rehetra atao eto amin'ny firenena dia tsy maintsy manaja izay lalam-panorenana izay. Tsy misy afa-tsy ny famoahana ny tety androm-pifidianana ofisialy no andrasan'ny hery-velona rehetra amin'izao fotoana izao. Maro ny fiomanana tsy maintsy atao mialohan'ny fifidianana na ho an'ireo izay mieritreritra ny rotsaka na ho an'ny olom-pirenena ahafahana mametraka tsara ny safidy mba tsy ho vingavingaina amin'ny lelavola sy ny vary iray venty indray ka handatsaka andavaka ny firenena tahaka izao. Lafomba voan'ny politika izay hatrany tapidalaka le tanteraka ny filohan'ny republika ankehitriny tsy atokisan'ny mpamatsy vola intsony kalasa manao tsy fanao ireo mpiatsehatra tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany. Ankoatr'izay dia afafa ny fihetsiky ny CENI sy ny ACC manoloana indrindra ny fakan-kevitra nataony voameram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana tena nivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny antsipriana izay avy hatrany ary eo amin'irindra tsarany André Rakotomalala. Tsy mazava ny fihetsiky ny CENI raha nakanevitry ny ACC momba ny volavolan-daty anaovana fifidianana hoy ny député Mamira Belerina tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany. Tena dia ilay dingan'ny famoahana an'ilay volavolana tety andro aza dia tsika mpanara-maso ny zavatra ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny itsika mamaky ny vaovao dia efa afaka milaza fa tsy manaja sy tsy manaraka ny lalàna misy. Mbola voany amin'ny dingana io fotsiny zay ny teneniko hoe natao andrebirebena ve io, natao ilalaovana saim-bahoaka fotsiny indray ve io, dia recevable moa izy teo faniry azo raisina sady mitombona dia apetraka tsika indray ny fanontaniana hoe fa ilay fakana avinga nanontany hoe azo raisina nga io sa tsy azo raisina. Amintsika iandrasana valy teny hoe azo raisina dia tsy azo raisina na tsy azo raisina dia requête. Mila lojika tsika rehefa miresaka ny atao hoe requête dia fangatahana zay ngamba ny fiteny malagasy malaza azy zany hoe manao fangatahana zay matetika manana endrika fitoriana no ny anton-javatra anankiray izay manana an'ilay fahefana sy zay manana an'le zo hanao an'izay requête zay makany amin'ny HCC. Dia alohan'ny andraisan'ny HCC fanapahan-kevitra ny aminy hoe mitombina sa tsy mitombina dia misy endrika didim-pitsarana na fanapahan-kevitra mivoaka aveo rehefa aveo
de misy aloha lay hoe azo raisina sa tsy azo raisina zay le tsy aivo faniry teo ny azo raisina sy ny tsy mitombona sy ny rehetrarehetra fa le zavatra nangatahany senitany hevitra ka rehefa nangatahany seny hevitra le ACC de nyvaly teniny zany hoe azo raisina le fangatahana hevitra zay fa zoko an'izany kanefa miara-mahitsitsika faniry fa lay fangatahana napetraky ny ACC dia manontany hoe mifanaraka amin'ny lalàna sy ny lalam-pandrenana ve io volavola tety-androm-pifidianana io averiky fa tsy misy mihitsy ambinin-dalàna milaza an'izay manery ny anaovana an'izay kanefa de izay no mitranga manontany ny ACC zany ny seny mifanaraka amin'ny lalàna sy ny lalam-pandrenana ve io volavola tety-andro avoakana io de ozy ny ACC hoe azo raisina aiza ny lotsika zany vafa misy kely izy tapidalaka lay tanteraka iany rajoelina amin'ny lafindrehetra ka tsy magaga raha lasa mananao foana tahaka izao sy volona tsy ataperamandany le filohan'ny repoblika dia sehitra raisam-pirenena mihitsy ny namoaka araky ny lahatsoratra de hoe anatin'le monde afrika mikasika indrindra am'izay olana lehibe ny amin'ny hoe fanoherana ny filohan'ny repoblika any am'izay rehetra alian'izay de io angambana ny antony mahatonga azy hoe mandeha aloha mba manao pimaso anyvoaka de lasa manao servera mihitsy le filohan'ny repoblika lasa mizara ranona pango le filohan'ny repoblika ary zava-doza anatin'izy nienjehana le fanjakana teo aloha zara moto mialohan'ny fifidianana izao le fitondram-panjakana am'izao tsika miteny zao izara moto any aloatra mangorindray ho an'ny be ny tanàna de raiso any aloha ny moto sady raisentsika mera raiso moto tahaka ny nataonareo tamin'le fanjakana teo aloha isy be ny tanàna nazo moto maromaro mihitsiny nisy olo-mamoaka nitondra moto ana be ny tanàna io zarainy any aminay tsy fantatratsony hoe nakaiza le moto fa maro be ny moto zaraina efa akaiky le fotoana anaty ampiarahana fifidianana teo de raiso le moto tsy problème zany fa mahafantarana tokony ataonareo ianareo zay ny atahorantsika amin'le corruption électorale ny tenin'ny filoha markaravalymanina ny fandarana miara-manonja moa de arainao isan'andro ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny 7 sasany eto amin'ny fahitalavitry ny MPS ny onjapeo ny MPS ary ny radio mata fa tsy elany antsony ary fandanimpotoana sy fandanimbola ny firisona amin'izany fanovana mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta izany ny fiandrasana ampitoniana ny fifidianana izao no tokony ho atao ary ny isiny mangarahara ao anatin'izany ho nambarany antoko politika madio mikasika indrindra ny resaka mandeha fa isindray ny fanovana mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta ato fantatra ihany koa fa efa nisotra ireo minisitra ny filohampirenena omaly tao aoriana ny conseil des ministres Javandre Maefas sy Manora Andriamalala mandendre ny resaka tatoato fa mety isy ny fanovana ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta tsy mbola nisy filazana ofisialy aloha ny momba izay afara nisy ision resaka mandeha de nisaotra ireo mpikambana ao anaty gouvernemanta ny filoham-pirenena nandritra ny filan-kevitra ministra omaly ho an'ny antoko politika madio de ny fifidianana izay ho atao afaka volana vitsisa no tokony fantohany mpisehatra politika rehetra fa indrindra ny mpitona fanjakana fandanimpotoana sy fandanimbola fotsiny ihany ny firosona amin'izany fanovana mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta izany ho ny fanazavana fa tena fohy de fohy loatra ny fotoana de ataoko angamba hoe tsisy ninina afaka ataon'le ministra vaovao intsony eo tsy afaka manomboka tetikasa izy na de resaka fitohizana raha-panjakana fotsiny ary de anano sarotra ihany satria hanova ny ekipany izy hanova staff izy mety hanova anarana ihany koa ny ao amin'ny ministera sy ny karazany de olany fotoana manavao eo fotsiny tsika de nefa ny avy eo tsy ho isy vokany azo tsapahitana akory ny fanolonan'le ministera ny ministra vaovao manarak'izay ihany koa eo amin'le hoe efa fantatsika fa somary bakirovitra ihany ny fanjakana amin'izao fotoana izao inona ny teti-bola afahana mametraka an'izay fanovana zay anova ministra de anova programanasa ve sa anohany efa eo rehefa manahirana manao azy akoatra izay takin'ny antoko politika madio any amoahana faranzaingana ny tetiandro anatanteraina ny fifidianana kominaly andrasan'ny mpisehatra politika ihany koa ny fanapa-kevitra ny gouvernemanta makasika iny tetiandrom-pifidianana filoham-pirenena izay nomeny ny seny ary nankatoavany ACC iny ka rehefa namoaka an'le datim-pifidianana ho an'ny fifidianana filoham-pirenena ihany de inona ny andrasana tsy hamoahana le datim-pifidianana makasika ny
fifidianana communal dia hatreto zany aloha mbola somary lalovina ihany le tety androm-pifidianana ataoko angamba fa zavatra manandanja indrindra eto amin'ny firenena ny fifidianana hamatany demokratika atsika dia io ny lalana voalohany anaporofona izany ka tokony hoe lahara-pahamehana any anatin'ny filakevitry ny minisitra ny fanapahanany izany fa aminay manokana zany dia irinay foana ny isiny mangarahara amin'ny lafiny rehetra manomboka hatraty amin'ny fanapahana ny datim-pifidianana izany ka hatrany amin'ny fikirakirana n'le fifidianana ray manontolo mihitsy. Nandrasany maro tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra omaly moa ny mikasika io volavolany tety androm-pifidianana nomen'ny isiny io saingy mbola nangina tsy nahitanteny aloha ny governemanta. Any amin'ny governemanta araka izany aloha ny maso ny mpisehatra politika sy ny mpanarabavao hamandraka androany. Fampisedra orana trany ny mpanao gazetiny MBS rehefa midina ifotony manao fanadihadiana mahakasika ny lisitra mifidy toy ny tetsy amin'ny fokotany manakambahiny androany. Na izany aty izany dia nisy ihany nefa ireo nentiny tondra fanazavana mikasika ny fisotry ny fanoratana anarana. Angom-baovana ataony avitra Sondabe sy Toky Ramarola. Fokotany maro eny amin'ny boriboritany faharoa ny katona androany noho ny fanomanana ny fifampiarabanana hatratra ny taona 2022. Misy mihitsy ireo mikatona raha-pitozoma noho izay antony izay. Misy ihany koa ny sokatra fa tsy tao atoerana ny sy fokotany. Isan'izany ny tetsy Miandrarivo Ambanidia fa nahazona fanampim-panazavana ihany. 420 no efa tafiditra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy ho an'ity fokotany ity. Ny tao manakambahiny dia niova mihitsy ny fomba firesaka vao nahafantatra fa avy atao amin'ny MBS izahay. Tsy afaka mandray tampoka ny sefokotany fa misy manahirana azy. Nidina ny varavarana ary noferina tsy nahazo nakasary ihany koa ny tenanay. Mahazo fatarina ve zany le antony tsy mantonana le zavatra mampa eny juste dia tsy mahazo makasary koa zany. Ity fokotany ity raha tsy aivina dia isan'ireo fokotany nahitana savorovoro tamin'ny resaka fanoloana sefokotany nataon'ny solombavim-bahoaka ny Madagasikara miloko volomboasary lanto rakotomanga. Raha ny tao amin'ny boriboritany fahaefatra mifanila eo misy ny fokotany Akadoto Maroro mifanila amin'ireo fokotany nolalovanay dia tsy tao ihany koa ny sefokotany noho ny antony samihafa. Manodidina ny 570 isanjaton'ny mponina ao aminy no efa anatin'ny lisitry ny mpifidy raha ny fanazavana. Ny fokotany tsara rafitra ao amin'ity boriboritany ity no nisy sefokotany afaka nitondra fanazavana. Malaina ny olona misoratra anarana vao eo amin'ny 570 isanjato ny tahan'ny olona voasoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana hatramin'ny androany. Eo azy zany dia tsy mijanona ny fanentanana ny olom-pirenena ataony eo anivon'ny fokotany. Ahina hatrany ny tsy hatrarana ny taho 100 isanjato noho ny olana maro samihafa hoy ny fanazavana. Izay manomboka amin'ny valo ka hatramin'ny 4 misokatra isanandro. Dia sabotsy koa izao misokatra noho ilay fifidianana dia somary mbola misy efa somary efa maromaro zany no tafiditra fa ny somary mbola balandana tonga tsy tataika rehefa sabotsy no matetika tena tonga aloha fa mety no miasa mandrara angamba natin'izany. Dia izay moa miezaka misy afisazy apetraka eo amin'ny rindra aloha hoe mitohy amin'izao indray dia miezaka koa ny komity manentana eraky ny secteur ho amin'ny olona vao mifindra zany satria eto Antananarivo renivohitra fa misy an'ilay fokotany iny dia rehetra hoe mbola fokotany ety any dia voala automatique anatin'ilay base de données iny olona dia miditra automatique aty dia zay zany zay miditra eto dia alefanay foana makany amin'ny site Tanan-Katara centre information de district Tanan-Katara. Mbola manana hatramin'ny volana may ho avy zao ny olom-pirenena tsirairay ahafahana misoratra anarana ho isan'ireo mpifidy. Mila manatona eny amin'ny fokotany mitondra kara-panondrom-pirenena na dika mitovy amin'izany. Mameno ny taratasy fanamarinana fa misoratra anatin'ny lisitra ary takina ny taratasy miloko maitso hanamarinana fa efa nisoratra anaranara-dalàna ianao. Ny fisoratana anarana anatin'ny lisitry ny mpifidy dia zo fototra ary adidy lehibe ho an'ny firenena.
mampiaiky ny rehetra ny fomba fitantanana tsy mahomby ataonyity fitondrana mijoro ity nampikatso ny fiainam-bahoaka ary tsy nitsahatra nampitotongana ny fiainam-pirenena atao anatin'ny fiampitoam-pitondrany tompon'andraikitra voalohany amin'ny fahoriana iainany malagasy ny mpitondra hoy ny olom-pirenena sendra ny mpanao gazetinay tamin'ity androany ity manovany mety tsy vaolana intsony ny fisiny ando miaratina manorandre malala marary ny sosialim-bahoaka ankehitriny efa voany amin'ny ady vilany rehetra mbola voadona mafy ihany koa any amin'ny toetsaina ka tsy afaka mikofoka intsony manoloana ny ady atrehana amin'ny fiainana andavanandro izay mahavelona sisany ho atao hoy ny iray mpianakaviana iray na ny asa milomana ny vady aman-janaka azy efa mitsiposiposy tanteraka ho an'ireny mpianakaviana miasa saina lava amin'ny arapaka isanandro tsy misy dikany intsony vola entiny ivelomana andavanandro zao metsena dia vola ray alina zao no hoetiko dia tsy ao zany ny vary amin'izay fa ohatrany hoe laoka sy zavatra madinidinika hoe laoka voatabia tongolo ny fangaron-daoka dia efa eo dia efa hitanao mihitsy le tsy tena lafo lafo tena sahirana ary memahatra ny fitiavan-tenan'le fitondrana zany tena mahatonga zao fiainana miakatra ohatran'izao dia zay mahatonga le olona hoe na fiainana ary zany na lesy amin'le vahoaka ary zany zany simba mihitsy amin'le fomba fiainana miasa amin'ny raim-pianakaviana amin'izao ohatran'ny anazy hoe niasako miasa tena nefa le asa tenako tsy mety ohatra hoe mba hitako hoe mampisokatana anaty tsony fa ohatrany efa milatsaka ambany be mihitsy zany dia lasa ohatrany hoe nazara kivy be fa mitady fotsiny dia zay hitako hoe niany fotsiny anany ohatrany hoe ataoko zay mahafinaritra anahy fotsiny dia zay tsy ndray aman-dreny ihany fa misedra olana goavana ihany koa ny zanaka indrindra ny tanora ankehitriny manjenjeny mivaro lavy sisany ankamarony tsy anasa misy ireo voaterina janona tamin'ny fianarana ao kosa ireo tsy maintsy manampy ny ray aman-dreny amin'ny fampidiram-bola ao an-tokantrano tsy ho tafavoaka mihitsy ny tanora raha tsy omena lanjany tsisy ho avy tsara ho anazy mihitsy satria le ankehitriny rehefa ratsy dia vaomaika moa zany ahoana ny aoriana ratsy le tanora ankehitriny mihitsy no milofo ho an'ny avy manokana anazy rehetra ny eo amin'ny lafiny ara-bola ihany koa zao ny ray aman-dreny ohatrany hoe sahirana dia tsy afaka manosika anao hoe izy rery fa tsy maintsy mba mikaroka ho anahy koa ho anahy manokana koa zany za zany izy aloha efa elaela ihany zany ohatr'izay dia ray aman-dreny fahita hoe sahirana be dia sady mianatra zany miasa tsy tongatonga ho azy le fahombiazana raha tsisy fanosehana avy aty ambany dia le fanosehana io miankina amin'ny tontolo miankina amin'ny tontolo misy miankina amin'ny manodidina miankina amin'ny ray aman-dreny ary miankina fitondram-panjakana ihany koa satria le tanora mety hoe mandroso nefa rehefa tsisy lalana ho anazy aorianan'izay dia tsisy nenena tsy misy antanana intsony amin'ity fitondrana ity ho ny fanazavana ia mahafatra ny fahoriana iainany rehetra raha mbola izao no mitohy manovany mety ka olona efa nahavita be sy vokitra kefa no andraindrainy maro amin'ny fividianana ho avy eo miainga amin'ny fisoratana anarana anaty lisy mpividianana ho afana manova tantara eto amin'ny firenena ary mitaky fandraisana andraikitry ny tsiraray indrindra ny tanora amin'ny fividianana ho avy tena hoe efa latsaka lalina be loatra dia sarotra be ny ampiakatra ny le fitondrantehitra na hoe mba fa kivy be amin'ny fivany dia tsy afaka hoe raha hoe andray anahy raha hoe hifidy anazy aloha ohatrany tsy tena kivy raha hoe izy ny mbola lefa navita aloha no tsara hoe mitondra eo fa raha hoe olona vaovao zany mety mbola ohatr'izao ihany koa mahita fa latsaka ihany tsika raha ohatran'izay no mbola enga eo hoe mba olona efa tondra teo dia izy no efa manana hoe anina zany ohatra hoe ry ravalomanana zavapoana ny fifidianana raha tsisy aloha mpifidy dia nefa ireo tanora ireo miankina amin'izay valim-pifidianana eo ny hosafidiny izay lalany aoriana dia mandray anjara tokony handray anjara lehibe amin'ny fifidianana mihitsy ny tanora amin'izay fifidianana izay tompon'andraikitra ry tsy hafa miala amin'ny fahasahiranam-bahoaka ny mpitondra fanjakana tsy misy vahaolana matipaika mihitsy nentina tao anatin'izay efa taona ny tantanana izay tsy nitsaha niakatra ny vidim-piainana izay tena marary ny vahoaka natao anjoro-mbala tanteraka mihitsy aza tompon-daka tamin'ny fanafarambary tao anatin'ny 10 taona
raha politika pampandrosoana mipakany amin'ny famokarana sy fampivoarana ny tontolo ambanivohitra izay mandrafitra ny 700 malagasy no tena laram-pamehana. Fitondrana tsy nahavaolana tao anatin'izay tsy misy antenany intsony amin'ny hoavy. Ny tokony natsinandra ny asany miandry ny andoavana ny karama rovolana tsy voaloha ireo mpiasam-panjakana mpandrara eo anivon'ny Imatep na ny ivitoerana malagasy momba ny tetim-pivoarana Etsivandry Androany. Efa nisy ihany ny fampiresahana sy ny antanatohatra izay nataon'izy ireo saingy tsy mbola nisy ny vahaolana mandrakity ny Androany. Arakaraka ny fisian'ny vahaolana no iverenana amin'ny asa na tsy hoy izy ireo Androany. Ando Miaratina sy Manora Andriamalala. Mpiasam-panjakana 530 ao amin'ny departemanta fampiofanana sy fampandehanandrara eo anivon'ny ivitoerana malagasy momba ny tetim-pivoarana na ny Imatep Etsivandry no tsy mbola nandray karama 2 volana tamin'ity taona ity, izany hoe ny volana janoary sy febroary. Ny tokony tsy nandray ny asan'izy ireo Androany nivoaka ny toeram-piasana ary nanao izany tamin'ny alalan'ny sora-baventy. Mafy ho an'ny mpiasa ny tsy fisitrahana vola manoloana ny fahasahiranana andavanandro. Miandrandra vahaolana faranjaingana izy ireo. Na nisy aza mantsy ny fifampiresahana, tsy nisy vahaolana izany hatramin'izao. Miankina amin'io avokoa anefa no iverenana amin'ny asa na tsy hoy ny fanazavana. Tovaray ny karamana nandehanana makaty misy amin'ny toerana lavitra izy mpiasa sasany dia na fandehanana makaty raha olana. Efa nisy dingana natao efa niona efa nisy fivoriana arahana tamin'ny filakefim-pitantanana dia ohatrany nisy tsy ampy kely tao amin'izay, nisy tsy lavirary kely zany dia naverina dia ohatrany nisy tsy ampy kely ihany dia naverina indray, nisy efa dingana lalovana zany dia ohatrany tsy afa-po. Tsy nisy vokany anga zany. Zao tsika amin'ny teny zao aloha dia mijanona kely zay, tena mijanona kely 100 ngamban'izay reo ariny reo. Atao hoe ny 570 amin'ny mpandara zany mijanona kely aloha zay aloha zao. Na mivany olona zao dia miverina miasa zao dia zao zay. Raha ohatra mbola tsy mivady rapito zay somary kely mbola ohatran'izao ihany dia raha mitohy moa izy dia miankina amin'izay fitohizany zay fahaelany zay no mety fandehana. Hatramin'izao aloha zay aloha dia fandrarahana zay mpandraraha fotsiny aloha tsy miasa aloha fa mbola tsy mieritreritra ny hoe ny olona mpiofana kosa angamba tsy tokony olona sibatry satria aty aminay no misy olana kely aty amin'ny fandrarahana fa mbola tsy mieritreritra zavatra hoe ngeda be zay fa na dia zany na tsy zany ary mba maniry vahaolana aingana zay amin'izao fotoana izao. Satria efa 2 volana tsy mandray karama amin'izany mafesa. Toeram-panofanana mpiasam-panjakana ny Imatep manome mari-pahaizana momba ny tetim-pivoarana ka manodidina ny mpiasa 290 taona eo no mivoaka ao aminy. Misy voakasika mivantana amin'ity olany karama ity anefa ny mpampiofana azy ireo. Na izany na tsy izany, nilaza ny mpiasa fa tsisy fetraikany amin'ny fampiofanana ny fitokonana nataon'izy ireo. Ny fampandehanandrara no mikatso. Antsoavaraka izany no atao mba hisoroana ny fitokonana lavarindry eo anivon'ity ivitoerana ity ka hitaran'izany amin'ny zavatra faindray. Tsy mbola nandray karamany ihany koa volana janoary ireo mpiasa prestataire eo anivon'ny orinasa Jirama Etsimandroseza alohan'ny 10 ny volana itsahana no ny fanarana tamin'ny mpampiasa hoy izy ireo kanefa hatramin'izao mbola tsy nivoaka ny vola. Mbola mikarama latsaky ny 540 arary ihany koa izy ireo ka mitaky ny ampidirana azy ireo ho mpiasam-panjakana raikitra. Maro nefa ny raha matahora miatra amin'izy ireo rehefa manao fitakiana tahaka izao raha niresaka tamin'ny anjavandrema efa sy Manora Andriamalala. Efa heritaona teo izay no niasa teto anivon'ny orinasa Jirama eto Mandroseza ireto mpiasa prestataire ireto. Izy ireo no tena antoka iray mampandeha na tsy mampandeha ny famatsiana rano eto Antananarivo renivohitra. Tsy ny orinasa Jirama no mandoa mivantana ny karaman'izy ireo fa orinasa hafa miara-miasa amin'ny Jirama izay nampiditra azy ireo atato amin'ny Jirama. Nandritra izay heritaona izay anefa tsy araka ny fanarahana natao hatrany am-boalohany ny fanomezana ny karaman'izy ireo. Fotoana fanarahanay andoavana ny karama dia alohan'ny 10 volana izay itsahana. Androany efitsika zao tao anatin'ny heritaona mahery zay dia androany zao zay mitokona satria mbola tsy nahazo ny karamanay volana janoary. Ka indrindra ny tianay ampahafantarina anareo mpitondra fanjakana fa ny olona izay mampiasa anay izay karamainareo avy any aminareo ny vola
dia tsapanay fa mety voalohanareo volana fa ny anay kosa izay tamberim-bidy avy any aminareo tsy tonga aty aminay. Akoatra izay mbola mikarama latsaky ny 5 alina sy 4 hetsy ihany koa izy ireo hakamitaky ny ampidirana azy ireo ho mpiasa mpanjakana raikitra. Ny tenenina filoham-pirenena fany smiga dia tokony ho 5 alina sy 4 hetsy. Mikaramanay mpiasa ato nefany a izay marihana fa tsy mpiasa direct ny fanjakana zahay fa misy entreprise manokana mampiasa anay izay tsy mahatsatra 2 hetsy akory ny karamanay isam-bolana. Ka angatanay mpitondra fanjakana zany a mba tsy maninona anaovana recrutement vaovao ato amin'ny JIRAMA mba ahafahanay miditra ho candidat hiasa ho an'ny JIRAMA. Efa nisy hatrany ny antso sy ny fifampiresahana nataonay tamin'ny tompon'andraikitra ho ireto mpiasa ireto saingy raha matahora sy fandroahana mpiasa no setriny izany. Dia rehefa tonga ny fitakiana sy fangatahana fampakarakarana dia ny raha matahora sy ny fampitahorana ny mpiasa no BDB. Dia izay no mahatonga anay hoe akavitsiny izay zao no eto fa misy namanay sasany mbola aperinazy, misy ny sasany efa tratra menace tany amin'ny toeram-piasana nisy anazy. Dia izay no antony tsy mahio ny sasany dia mba angatahanay zany mba hisin izay zavatra izay hoe hisin'ny video concours ahafahana milatsaka. Dia le raha matahora izy l'entreprise safidy mihitsy nefa mitenenay izay hoe soloko lahy izay mamaly valy sy le manao izay nefa izay mangataka pahatsorana tamin'izany. Efa nisy mihitsy ny ara-mo namanay efa nalany fa nisy anankifito na valo tany nasorony hoe izy moa hoe mandoa vola dia izay moa tahotra le hoe tsy azo vola dia lasa tsy maintsy manaraka izay tenenina. Nanapa-kevitra ny janona tsy asa moa ireto mpiasa ireto raha tsy voaray ny volana izy ireo. Miseho amin'ny endriny maro ny trangana kolikoly eo amin'ny sehatra ny fitrandrana azo sarobidy eto Madagasikara. Manome vahana izany ny fahafantarana olona sy ny fanararotam-pahefana ary ny tsolitra maro ataon'ireo mpisehatra. Lehibe indrindra amin'izany ny fitrandrana tsy ara-dalana ireo azo sarobidy eto amintsika faritra tena lasibatra indrindra ny faritra Menabe izay nanaovan'ny Transparency International Initiative Madagasikara famakafakana sy fanadihadiana manokana. Mitatitra amintsika izay vaovao izay injavandre maefa sy manorandre malala. Akoatra ny fampitehan'ny arena voajanahary amin'ny ankapobeny eto Madagasikara, faritra iray tena hiaran'ny fitrandrana sy ny fanondranana tsy ara-dalana azo sarobidy betsaka indrindra ny faritra Menabe. Nisy indrindra ny fanadihadiana sy ny fikarohana nataon'ny Transparency International Initiative Madagasikara tany an-toerana mikasika io sehatra iray io. Misy eo amin'ny endriny maro ho ny voka-pikarohana ny trangana kolokolo manodidina ity sehatra iray ity. Manomboka eo amin'ny fanapahana ny azo ny fotony hatramin'ny fanondranana, ny fanodinana ary ny fivarotana izany. Betsaka ny tsy fahatomombanana sy ny lesoka hita. Misy ireo lalàna mipetraka ao amin'izany saingy tsy miatra araka ny tokony ho izy. Le eo amin'le fampiarana ny lalàna zany misy ny lalàna mipetraka fa tsy voatery hoe miatra le lalàna. Ohatra hoe napetraka ohatra ny brigade mixte d'enquête sy ny rafitra rehetrarehetra misahana ny resaka hoe ady amin'ny fitrandrana tsy ara-dalàna nefany tsy manana moyen zany zareo afaka miasa na tsy mipetraka le izy amin'ny entité anazy dia lasa mifanilika andraikitra ny any fotony hoe ihany ny tokony hanao an'io fa rehefa tsy misy le izy dia tsy misy manao zany le izy. Dia eo ihany koa ny resaka hoe interdiction ana coupe zany hoe politique de zéro coupe zany dia mety hoe mitarika olana ve le izy na mitarika hoe tsy fifankazahoana eo amin'ny resaka lalàna dia mety hitarika ihany koa izay disadisa maro samihafa zany ny fotony sy alors le olona zany rehefa tsy azo atao le izy dia miditra amin'ny tsy ara-dalàna. Dia ny faharoa manaraka an'izay hita teo amin'ny lalana izay andalovan'ny azo sarobidy zany fa misy karazana kolokolo izay matetitety mpitranga tahaka ny mety hoe fanararotana fahafantarana olona, kolokolo manome sy mandray fanararotam-pahefana isan-karazany avy any amin'ny olona ambony dia mety ahitana an'izay avokoa. Hitantaratra nandritra ny fikarohana ihany koa ho ny fanazavana fa maro ny lafiny mamparefo ity sehatra ity ka mety mbola hampirongatra ny kolikoly. Isan'izany ny tsy fisian'ny fomba hahafantarana ny karazan-kazo sy ny tsy mbola hisian'ny rafitra mpitantana azo eto amintsika. Manoloana izany
nisy nisosikevitra nentin'ireo mpisehatra teny anivon'ny faritra mba ho fanadiovana sy ho fiarovana ny sehitry ny azo sarobidy isorohana izay kolokolo sy fitrandrana tsy ara-dalàna izay. Ohatra hoe ny resaka rafitra tsirairay zany misahana ny resaka fitantana ny azo sarobidy io, tahaka ny mety hoe brigade mixte d'enquête, tahaka ny mety hoe commission de gestion de stock izay mila apetraka, mila ihany koa fanaparitana izay lalàn'izay mba ahafahan'ny olona ny fotony mampiasa anazy tsara satria matony ny famaofao dia misy fahafantarana ao anatiny. Dia farany amin'ireo karazana kolikoly mety hoe matetetim-pitranga dia tsy maintsy mipetraka foana zany le resaka hoe système de dénonciation sy miaraka amin'ny mety hoe système de protection des lanceurs d'alerte izay mahita trangana kolikoly zany dia mitorokana manatona firaisamonim-pirenena na manatona ireo rafitra samihafa izay mandraikitra ny ady amin'ny kolikoly dia ao anatin'izay koa tokony mipetraka ny resaka fiarovana an'ireo mpampanin'ny lakolosy ireo. Araka ny tatitra navoaka ny trafika na ny sasampandrara iray avy any ivelany misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana, andramena sy bois de bain manodidina ny 4,000 taona no naondrana teto Madagasikara teo anelanelan'ny taona 1970 hatramin'ny taona 2012. Ny 7 isanjaton'ireo ihany anefa no ara-dalàna raha ny tatitra trany. Nisy androany ny atrikasa no karakarain'ny Transparency International Initiative Madagasikara nanoloran'izy ireo ity vokatra ny tetikasa fikarohana nataon'izy ireo hamomba ny azo sarobidy ity. Tetikasa izay notohanan'ny USAID, ny WWF, ny Trafika International ary ny Alliance Voargasy. Vavaony toetry ny andro hazovana ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny nosy ho an'ny rampitsozo masy ny sabotsy somary omaina kosa ny eto afovoantany tsy mbola misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara kosa ilay rivo-doza Fredy amin'izao fotoana izao hoy nambarany sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro arahay maso akay kosa nefa ny fivoaran'izany manomboka ho amin'ny andro ny rampitso Andomeratina Manorandremanala. Lasa rivo-doza Maherivaiky Fredy ny maraina teo any amin'ny 203 kilometatra miala ny morontsiraka i Madagasikara no misy azy miakandrefa nanjehany ary manambana ny morontsiraka Tsinananosy ny Toan-distrika ny Sainte Marie Sony Ranivongo Fenoriva Tsinanana Vavateminy Toamasina Vohibinandy Vatomandry Manoro Nozovarika sy Mananjary hatramin'izao aloha tsy isy fetraikana amin'ny toetrandro eto Madagasikara zany mbola mahazovana ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana nosy somary omaina kosa ny eto avoantany hatramin'ny farany herinandro io. Tokony hitandra sady zany ny ponina amin'ny morontsiraka Tsinanana manontolo iny vokatr'izay ho araha maso akaiky moa zany fizotrany fivoaran'ny ty rivo-doza ty indrindra fa ny fizotrany manomboka ho an'ny manomboka rapitso zany zay manomboka ho anao Sevia manome ohatrany hoe zay resaka trajectoire sy fifanoizana ny makasika ny tanjakany dia raha ny toetrandro ka hatramin'ny lahady tsy mbola misy fiantraikany aloha ty rivo-doza ity zany mbola tsisy fiantraikany amin'ny toetrandrotsika ty ka hatramin'ny lahady mitohy ny orana ny oram-baratra aloha no mitohy zany amin'ny faritra maro manderana ny nosy ho an'ny rapitso raha afaka apitso efa somary miaina kely izy ho any ampovoantany ty efa somary mahazovana kely ny rivotra Tsimantsinanana ty amin'ny afovoantany satria miamanatona kely zany amin'izay izy vao misy miamanatona kely dia le rivotra Tsimantsinanana nefa no mahazovana dia miaina ny rotsakorana aty amin'ny afovoantany fa somary makaty andreo fa ny oram-baratra fa mialohan'izay zany mahazoazovana aloha ny oram-baratra rotsika manomboka androany ka hatramin'ny anazy tokony mahazovana ny oram-baratra anatin'ny 3 andro zany. Mahatratra 7 hatramin'ny 8 degré Celsius ny maripana ho an'ny eto avoantany hatramin'ny alady ho avy zao. Idina tsikelikely zany no ny rivotra mangatsiaka avy any Tsinanana rehefa manatona tsikelikely ny morontsiraka Madagasikara i Fredy. Amaranantsika ny vavao nametra-pialana ny filohan'ny banky iraisam-pirenena Dalvis Malpas eritaona mialohan'ny fataperan'ny fotoam-piasany nanome fiam-potoana hatramin'ny 30 jona izao ny tenany ialany tanteraka eo amin'ny toerany fanadihadiana. Nanao fanambarana omaly ny filohan'ny banky iraisam-pirenena teratany Amerikana Dalvis Malpas fa ametra-pialana hatramin'ny 30 jona ny fiam-potoana nomeny ialany amin'izay andraikin'izay. Izy no filohan'ny banky iraisam-pirenena fa-13 ary voatendry ny volana aprily tamin'ny taona 2012 natolotry ny filoha Amerikana Donald Trump. Eritaona mialohan'ny ataperan'ny fotoam-piasany no ametra-pialana i David Malpas.
araka nambarany maro tsy firaisam-peo amin'ny resaka tontolo iainana no antony namporosihana ity farany ametra-pialana tamin'ny asany teo aloha atao amin'ny banky iraisam-pirenena atrany no sokajiny maro ho mpandany vola fahatany ary tsy mahomby tamin'ny asany ny lehilahy ary nandray tsotra ihany koa nandritra ny fifidianana izay ho filohan'ny banky iraisam-pirenena nefa tsy nisy kandida mpifanandrina izy ka lany andimby ilay koreana tatsimo Jim Yong Kim izay nametra-pialana ihany koa tsy aivina fantaona 4,700 no niforona ny banky iraisam-pirenena ka firenena 7,20 no mpikambana ao aminy raha mahery ny iray alina isan'ny mpiara-miasa manerana an'izao tontolo izao mandray anjara ary manohana tetikasa mpampandrosoana moa ny banky iraisam-pirenena dia izay koa ry tompoko lasy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fiarana amin'ity hariva ity hisoraka ianao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra ny MPS ary manasanao mbola tsy saraka aminay hatrany satria dia fandarana maro no mbola arainao aorin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao tahaka ny fandarana ona marina sy ny fandarana Global News ary ny horonan-tsary indray miseho mitondra lohateny hoe petit meurtre entre nous ny sampana fampahalalam-baovao dia misaotra anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny mpanao gazety rehetra niarany salahy nanantotosa izao fampahalalam-baovao izao hisorana ihany koa ny teknisiana mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray ry veloma tompoko